Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 11 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 12 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Hahakasika ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana manomboka anio tolakandro ilay alodrano avy atsimo atsinanana. Manarak'izay, hisy onja telo hatramin'ny 3,5 metatra izay hitondra rivotra hatramin'ny 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ihany koa izay hanakorontana ny morontsiraka Androy sy Anosy. Manan-kery araka izany ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano amin'ireo toerana ireo, izay ahiana hitera-doza, indrindra ho an'ny mpanjono madinika. Samia mailo, ary araho tsy tapaka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 3,5 hatramin'ny 4 metatra. Hisy alondrano antonony avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alondrano antonony avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alodrano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho maina ny andro. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,4 metatra indraindray. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Ho maina amin'ny ankapobeny ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo ny atoandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora manakaiky an'Analalava. Hiovaova kosa ny etoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny fitsoky ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra sy any amin'ny tendrony atsimo ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny Caf ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.